Ry havana malala, amim-pifaliana hatrany azontsika mihaona toy izao mifampizara ny mofon'aina. Azontsika miaina izany amin'ity toloandro ity. Ao aminareo ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Alatsinainy efatra martsa 2024 hibanjinantsika ilay hevitra hoe manorina ny fanekeny ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Misaora an'Andriamanitsika ry firenena, ary asandrato ny feo fiderana Azy, izay mampitoetra ny fanahintsika amin'ny fiainana, ka tsy mamela ny tongotsika hangozohozo, fa efa nizaha toetra anay Ianao, Andriamanitra ô, efa nanadio anay Ianao tahaka ny fanadio volafotsy amin'ny memy, efa mampiditra anay tamin'ny fandrika Ianao, efa nanisy enta-mavesatra teo am-balahanay Ianao, efa nampandeha ny olona nitsaka ny lohanay Ianao. Nandeha namaky ny afo sy ny rano izahay, fa nitondra anay nivoaka ho amin'ny fitahiana mahatretrika Ianao. Amen. Tandremo ny fanahy, lasa tena sahisahy. Fa Jesosy no mitahy ka tsy misy mampanahy Mandrosoa mandrosoa fa Jesosy Tompo soa Jeso kapiteny no mitarika etsy aloha. Misy ireo misalasala, miasa saina mafy ery, toa minia tsy mahalala ny fitiavan'i Kristy. Mandrosoa, mandrosoa. Fa Jesosy Tompo soa, Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Mino fotsiny izaho, apetraho aminy. Ny ahiahinao rehetra sy izay tsy zakanao Mandrosoa mandrosoa fa Jesosy Tompo soa Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha Mandrosoa mandrosoa fa Jesosy Tompo soa Jeso Kapiteny no mitarika etsy aloha. Dia hivavaka isika. Ry Jehovah Andriamanitra Rainay ô, Mpamorona ny tany sy ny lanitra, Andriamanitra Mpanorina fanekena amin'ny rehetra Ianao. Koa mendrika ho Anao ny saotra sy ny dera ary ny laza, eny ny voninahitra noho ny anaranao masina satria Mpanafaka Ianao. Tompo ô, mpanota izahay, koa noho ny fahotanay dia mamindrà fo aminay. Sasao madio izay mba afa-keloka ary diovy izay mba afa-pahotana. Fenoy fananao masina izay raha indray nofonaina avy Aminao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika amin'ity andro ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny epistily soratan'i Paoly an'ny Romana. Romana toko fahatelo, ny andininy faha 21 ka hatramin'ny faha 26. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Fa ankehitriny dia efa naharihary ny fahamarinana avy amin'Andriamanitra, tsy amin'ny lalàna anefa, fa ambaran'ny lalàna sy ny mpaminany, dia ny fahamarinana avy tamin'Andriamanitra, amin'ny finoana an'i Jesoa Kristy ho an'izay rehetra mino, fa tsy misy hafa. Fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Nefa marinina maimaimpoana amin'ny fahasoavana izy noho ny fanavotana azy eo amin'i Kristy Jesoa, izay nasehon'Andriamanitra tamin'ny rany ho fanavotana amin'ny finoana, hanehoana ny fahamarinany amin'ny tsy namalian'Andriamanitra ny fahotana lasa tamin'ny nandeferany, mba hanehoana ny fahamarinany ankehitriny, mba ho marina izy. sady hanamarina izay manana finoana an'i Jesoa. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'i Jesoa Kristy ilay Tompo sy Monjy antsika, manoloana ny mofon'aina izay ndranesintsika teo, mba hahazoantsika mandray fiainana avy amin'izany. Romana toko fahatelo, ny andininy 21 ka hatramin'ny fahenina amby 20, izay nosoratan'i Paoly ny amin'ny fanamen'Andriamanitra maimaimpoana ny mino an'i Kristy, ka nanehoany fa manao fanekena amin'ny rehetra Andriamanitra. Amin'ny alalan'ny inona? Amin'ny alalan'ny finoana. Izany ry havana no hitantsika eo amin'ny andininy fahavalo amby 20. Fampianarana tsara fantatry ny rehetra ny hoe tsy asan'ny lalàna no hamonjena ny olona fa ny finoana an'i Kristy ho Tompo. Ny lalàna tamin'ny andron'i Paoly dia lalàn'i Mosesy sy ny votoatiny ary ny fivaonany izay nohenoin'ny Jiosy ahitana ny famonjena. Kanefa, na dia mitandrina ny lalàna aza dia tsy mahavonjy fa ny finoana an'i Kristy ihany no mahavonjy. Fa fanekena an'i Jesosy sy ny sitrapony ihany izany no mahavonjy. Fa zava-dehibe anankiray koa ny hoe manao fanekena amin'ny rehetra Andriamanitra amin'ny alalan'ny fahasoavana. Izany koa hitantsika amin'ny andininy fahefatra amby 20. Ny fahasoavana dia tsy voavidy vola na manao ahoana na manao ahoana, kanefa amin'Andriamanitra maimaimpoana. Ohatra, Jentilisa tsy matahotra an'Andriamanitra, ratsy fanahy loatra nefa nibebaka tamin'ny fahotany, dia voavela heloka. Nahazo ny fahasoavana izy izany, dia ny famelan-keloka. Tsy nandraisan'Andriamanitra vola amin-karena izany. Tsy nojeren'ny maha jentilisa azy koa. Tsara ny Tompontsika ry havana, ary zava-dehibe izany. Ho anao koa, raiso ny amin'ny fanekena izay ataon'Andriamanitra aminao. Raiso amin'ny finoana izany, dia ho hitanao ny fahasoavana atobaka eo fiainanao. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Dia hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofon'aina nomenao anay, izay anehoanao mivantana aminay fa manao fanekena amin'ny rehetra Ianao Andriamanitra, amin'ny alalan'ny finoana, amin'ny alalan'ny fahasoavana. Tompo ô, mivavaka aminao izay ao amin'ny firenenay. Hitanao ny fahantranay, miakatra ny vidim-piainana, sarotra ny miaina. Vonjeo izay Tompo o. Ianao mahalala ny heverinao, ny firenenay koa tanterao izay heverao fa mahasoa. Dia fampanjakana ny fankatiavana, fampandrosoana ny fireneny ary indrindra ny fankatoavana Anao. Tahio ireo manandraikitra amin'ny fitsaboana ka anasitrahana ireo marary, ampielezinao ireo mana-manjo, anohanao ireo marefo sy kola ihany koa, ary amonjenao ireo mahantra sy sahirana. Tahio ny asa sy ny fihazakazahanay, ny fianarana, ny fikasanay rehetra. Ny andro omenao anay, aizanay mitondra izany eo aminao. Ny vavaka dia ataonay amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Mpanavotra anay, ilay efa nitsangana tamin'ny maty ary nampianatra anay koa ny hivavaka manao hoe. Ranay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Hitanao anie Jehovah ka hiaro anao. Mba mirampitra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamindra fo aminao. Hananitra ny taviny aminao anie Jehovah ka hamehy anao ny fiadanana. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.